Ry havana malala dia faly indray ny tenako tafaraka amintsika amin'ny alalan'ity programa ity. Isaorantsika be dia be Andriamanitra ny ahafahantsika mbola mifampahery amin'ny alalan'ny Teniny, amin'ny fomba malalaka, ary dia ho Azy irery anie ny voninahitra sy ny dera sy ny laza amin'izao programa izay ataontsika izao. Mialohan'ny hizarantsika fampaherezana sy hifampizarantsika ny mahasoa avy amin'ny Tenin'Andriamanitra dia hivavaka indray izy lozika. Rainay Masina indrindra any an-danitra ô, derainay ny Anaranao, satria omenao fomba ahafahana mifampahery amin'ny alalan'izao programa izao izahay. Ary indrindra Tompo mba mifanohana, mifampivavaka ny mba hahatonga anay tsirairay avy ho mahatoky eo amin'ny fiantsoana sy ny fifidianana anay. Ka dia apetraka eo ambany fitantananao amin'ny fomba feno izao programa izao. Ianao mihitsy Tompo ô no angatahanay hiteny sy hikasika ny fonay tsirairay avy. Tononiko amin'ny anaran'i Kristy izany vavaka izany. Amen. Ry hava-malala, ho tsahivintsika kely izany aloha ilay vita tamin'ny lasa. Rehefa mandre ny Tenin'Andriamanitra, Tenin'Andriamanitra izay torina amin'ny fomba tsotra, madio, tsy aroharoana zavatra hafa, ny mpanota dia ho voakasik'izany Tenin'Andriamanitra izany ny feony, ny ny fony. Ary rehefa manolotra ny fony ho an'Andriamanitra izy dia mandalo an'ilay antsointsika hoe fibebahana, Manolo-tena eo amin'ny ran'ny batisa izy ary mitsangana indray ho amin'ny fiainana vaovao. Eo izy izany manomboka ilay fiainan'ny olona voafidin'Andriamanitra. Nantsoin'Andriamanitra izy, namaly an'izany antso izany ary dia voafidin'Andriamanitra. Miainga avy eo amin'izay dia hoy isika hoe eo izy no mila mijoro mahatoky. Tena mahatoky. Tsy mora ny mijoro mahatoky noho ny antony anankiroa. Voalohany aloha dia Satana maka fanahy, misy an'ilay fironana ao anatintsika mihitsy no kitihan'i Satana mba hahatonga antsika tsy ho mahatoky amin'ny fiantsoana sy ny fifidianana antsika. Faharoa, Satana ihany koa dia manao fitaka avy ety ivelany ka na dia tso-po aza ilay olona, tsotra manompo an'Andriamanitra amin'ny fo madio, dia mety ho voafitaka izy. Raha tsy miambina, mianatra, izany no mahatonga antsika miresaka eto, mianatra araka izay voasoratra ao amin'ny Tenin'Andriamanitra. Ka androany isika dia resaka ny amin'ny hoe mahatoky amin'ny fankatoavana. Mahatoky eo amin'ny fankatoavana an'Andriamanitra. Efa olona voaantso isika, Olona voafidy isika. Ahoana ny fomba hijoroana eo amin'ny fahatokiana amin'ny fankatoavana? Mpanoratra kristiana mpanabe vehivavy anankiray, Ramatoa Jeanne Rasoandrainy, ao amin'ny boky Laharam-pahamehana, dia nanao an'izao torohevitra izao amin'ny fomba fampianarana ny ankizy hanao safidy, hanao safidy tsara. Izao hozy izy an. Rehefa izy rehefa manomboka mahatsiaro mahatsiaro saina afaka misafidy iny izany an, na dia mbola zaza kely aza dia ampianarina misafidy izy ka zavatra anakiroa samy tsara no asaina safidianany ka na mifidy ny anakiray izy na mifidy ny anakiray an dia samy tsara daholo ireo fa hajaina ny safidiny dia zarina mihitsy izy an ho tompon'andraikitra amin'ny vokatry ny safidiny. Ny manaraka indray dia izao, ampianarina indray izy misafidy ny amin'ny zavatra anankiray izay misy vokany tsara fa zavatra anankiray kosa izay tsy misy vokany ratsy. Ny anankiray raha mifidy amin'ilay anankiray misy vokany tsara izy izany dia mahazo tombontsoa. Mifidy an'ilay anankiray izy tsy mahazo an'iny tombontsoa iny fa tsy dia misy vokany ratsy eo aminy ihany koa. Dia ny safidy manaraka mandroso ihany amin'ny fampianarana azy mianatra safidy dia misafidy amin'ny zavatra anankiroa izy, ny anankiray misy vokany tsara ary ny anankiray misy vokany ratsy fa tsy dia zava-doza loatra. Vokatra ratsy an dia efa manomboka tsapany eo izany hoe oh tsy nety ny nisafidianako an'ity. Fa toa izay ihany aho mba nifidy an'ilay anankiray. Dia mitandrina izy amin'ny manaraka. Ary amin'ny farany izany an, dia tena atao tena fantany tsara mihitsy fa misafidy zavatra tsara izy an, fa raha tsy izay dia lasa misafidy zavatra tsy tsara, miteraka voka-dratsy ary mety hitera-doza mihitsy aza. Eo izany an, omena safidy izy fa raha ny tena marina efa tsy manam-pidiny intsony izy. Fa raha vao raha vao diso safidy eo izy dia zava-doza ho azy izany. Noho izany, ohatran'ny hoe zavatra tsy maintsy ataony ilay misafidy an'ilay anankiray misy vokany tsara. Ry havana malala a, Andriamanitra ihany koa dia manome antsika olombelona safidy. Nanome ny didiny Izy, nanome ny lalàny. Dia baikoiny isika hankatò, nanome baiko Izy mba hankatoavantsika ny lalàny, kanefa tsy manery ny safidintsika Izy. Fa nambarany mazava amintsika kosa, raha misafidy ny tsara isika, dia tsika handray tombontsoa mifanaraka amin'izay. Fa raha manao safidy tsy tsara isika, dia handray ihany koa ny voka-dratsy sy ny loza aterak'izay safidy izay. Izao no vakintsika ao amin'ny Salamo faha-119. Salamo faha-119 dia ny andininy faha-165. Salamo faha-119 dia ny andininy faha-165. Vakintsika amin'ny anaran'i Jesosy ilay izy. Be fiadanana izay tia ny lalànao ary tsy misy mahatafintohina azy. Ny olona izay misafidy ny hankatò ny lalàn'Andriamanitra, izay mandray am-po amim-pitiavana, tia ny lalàn'Andriamanitra, dia hozy hozy ny Soratra Masina hoe, Be fiadanana izany olona izany ary tsy misy zavatra mahatafintohina azy. Ny lalàn'Andriamanitra io mantsy an, tsy miresaka fotsiny hoe iry aza manao an'ry fa miresaka ihany koa izy ny zavatra tsara izay tokony hatao ary tsy hoe ny asantsika fotsiny no voakasiky ny lalàn'Andriamanitra fa hatramin'ny fisainantsika, ny fontsika, ny momba antsika rehetra. Izay no mahatonga azy hoe manam-piadanana ny olona izay manao safidy ny amin'ny fankatoavana ny lalàn'Andriamanitra. Fa mifamadika amin'izay, dia izao indray no voalaza ao amin'ny Ohabolana toko faha-28. Ohabolana toko faha-28 dia ny andininy fahasivy. Ny andininy fahasivy amin'ny Ohabolana toko faha-28, Izay manetsy tadiny tsy hihaino ny lalàna, na ny fivavahany aza dia fahavetavetana. Ry havana malala, nomen'Andriamanitra safidy isika ny amin'ny lalàn'Andriamanitra. Hankatò ve sa tsy hankatò? Hitoetra mahatoky amin'ny fankatoavana Azy ve sa tsia? Hitahy anao anie Andriamanitra mba ho isan'ireo izay olona voaantso sy voafidy ary mahatoky. Mahatoky eo amin'ny fankatoavana. Ho hidirantsika lalindalina kely mikasika ny fankatoavana ny lalàn'Andriamanitra. Salamo faha 19 ny andininy faha 7 an. Soratra masina moa izany no asaintsika miteny eto dia somary misy andininy vitsivitsy maromaro an ho jerevantsika. Salamo faha 19 dia ny andininy faha 7. Jerevo ange ilay toetran'ilay lalàn'Andriamanitra ho entin'Andriamanitra hanamboarana antsika, hitezana antsika mba ho mahatoky aminy. Tsy misy tsiny ny lalàn'i Jehovah mamelombelona ny fanahy. Mahatoky ny Vavolombelon'i Jehovah mahahendry ny kely saina. Ny efa napetrak'Andriamanitra ao amin'ny lalàny. Ny fomba ho entiny mampahendry antsika, fomba ahazoantsika famelombelomana. Ka raha matoky amin'ny fankatoavana an'izany lalàna izany isika, dia izany ny teny fikasana omeny ny Soratra Masina, Ilay lalàna tsy misy tsiny io hamelombelona ny fanahiko, ny fanahinao. Amin'ny olona maro moa izany, ny lalàn'Andriamanitra io maneritery azy. Eto aho izany dia efa hilaza sady, misy antony ao. Misy antony aho matoa mahatsiaro ho voageja aho rehefa mankatò ny lalàn'Andriamanitra. Fa raha ny voalazan'ny Soratra Masina, famelombelomana, fahendrena, izany no tokony ho azoko avy ao amin'ny fankatoavana ny lalàn'Andriamanitra. Misy toetran'ny lalàn'Andriamanitra vitsivitsy ireto hojerentsika, ny Romana toko fahafito, izay. Angamba mety ho efa henonao, fa raha tsy henonao izany dia androany ianao ny handre azy voalohany, dia fantaro ny toetran'ny lalàn'Andriamanitra. Romana toko faha-7, ny andininy faha-12. Koa dia masina tokoa ny lalàna, ary masina ny didy, sady marina no tsara. Masina, marina, tsara, izany ny lalàn'Andriamanitra. Raha izany toetran'ny lalàn'Andriamanitra tenenin'ny Soratra Masina izany no dinihana, dia tokony ho zavatra manintona, zavatra mahafinaritra ho an'ny zanak'Andriamanitra mihitsy. Tonga dia voasintona hoe, Endrey izany hatsaran'ny lalànao, Andriamanitra ô! Izany fahamasinan'ny lalànao, ary rehefa miaina ao aminy aho dia tena faly ny foko, mahatsiaro fivelarana vaovao mihitsy. Galatiana toko faha-5, ny andininy faha-16. Galatiana toko faha-5 dia ny andininy faha-16. Dia izao no voalaza. Fa hoy izaho, Mandehana araka ny Fanahy, dia tsy hahatanteraka ny filàn'ny nofo ianareo. Inona ilay mandehana araka ny Fanahy io? Dia tsy inona izy io ry havana fa ny Soratra Masina, araka ny Fanahy ny lalàn'Andriamanitra. Vakintsika anie, vakintsika ny Romana toko faha-7, andininy faha-7. Romana toko faha-7 dia ny andininy faha-7. Dia izao no voalaza, Inona ary no holazaintsika? Ota ve ny lalàna? Sanatria izany! Kanefa tsy nahalala ota aho raha tsy tamin'ny lalàna, satria tsy fantatro akory ny fitsiriritana raha tsy ny lalàna no manao hoe, Aza mitsiriritra. Ny lalàna izany dia manampy ahy hahafantatra ny ota. Manampy ahy mba hahatonga ny fahotana ho miharihary eo anatrehako, ho ratsy eo anatrehako. Izay no mahatonga ny lalàna hoe araka ny fanahy, ary tsy ny lalàna raha ohatra ka tsy nety ny fiainam-pahotako, tsy ny lalàna no ratsy. Ny lalàna mampahafantatra an'ilay fiainam-pahotako ratsy, fa ilay fahotako, ilay ota no ratsy. Izay no nahatonga ny Soratra Masina ihany no manazava, ny Jaona voalohany toko faha-3, andininy faha-4 dia manambara fa ota ny fandikana ny lalàna. Ho vakintsika mihitsy ange ilay fehezantenin'ny Soratra Masina e! Jaona voalohany toko faha-3, andininy faha-4, Izay rehetra manota no mandika ny lalàna, fa ny ota no fandikana ny lalàna. Averiko indray mandeha ry havana, tsy ny lalàna no ratsy. Na ny apostoly Paoly aza dia ohatran'ny nisy fotoana nieritreretany an'izay dia rehefa rehefa avy eo dia nomarihiny tsara hoe ota ve izany ny lalàna? Tsia, tsy ota ny lalàna. Fa ny lalàna mampahafantatra ny amin'ny fahotana. Ary izany no mahatonga ny olona sasany izay tsy tonga dia ialany fotsiny izao ny lalàna. Zarany aza misy olona manampy azy mitovy hevitra aminy hoe oh ny lalàna efa tsy tokony ho tandremana intsony dia ialany fotsiny izao ny lalàna. Ry havana malala, raha tiantsika ny hijoro ho mahatoky eo amin'ny fiantsoana sy ny fifidianana antsika dia jerevo tsara mihitsy izay voalazan'ny Soratra Masina aminao, amintsika, momba an'io lalàna io. Fa averiko indray mandeha ny fironana ato anatintsika efa manohitra antsika mba tsy hatoky amin'ny maha olom-boafidin'Andriamanitra antsika. Fa raha avy eo koa mbola misy koa fampianarana tsy mifanaraka amin'ny tena fahamarinan'ny Soratra Masina. Dia ireny koa mbola manampy antsika tsy hijoro mahatoky. Fa raha tena handinika ny Soratra Masina ianao dia ho hitanao ny tena fahamarinana izay voalazan'ny Soratra Masina. Fiainana mandrakizay, izany no ampanantenan'Andriamanitra antsika, ary izany koa ny lalàn'Andriamanitra. Andriamanitra ilay nanome antsika ny lalàna, Jaona toko faha-12, ny andininy faha-50. Andriamanitra ilay namorona antsika, Andriamanitra ilay manome antsika fiainana mandrakizay, dia Andriamanitra ihany koa no nanome ny lalàna ho antsika. Jaona toko faha-12, ny andininy faha-50. Mahafinaritra be ilay voalazan'ny Soratra Masina, Ary fantatro fa fiainana mandrakizay ny didiny. Koa izay lazaiko dia lazaiko araka izay nolazain'ny Ray tamiko. Jesosy no miteny an'io. Jesosy milaza, Andriamanitra no niteny tamiko. Ary za zao mizara aminareo. Dia fantatro tsara, resy lahatra amin'ny foko rehetra, Jesosy no miteny, fa fiainana mandrakizay ny didin'Andriamanitra. Ry hava-malala, hitahy anao anie Andriamanitra mba handinihanao tsara hoe ho ataonao ahoana marina moa io lalàn'Andriamanitra io. Etsy andanin'izay an, etsy andanin'izay, ny resahantsika izay ny hatsaran'ny lalàna, ny hatsaran'ny mankatò ny lalàna, ny fiainana feno fankatoavana. Fa izao dia ho resahantsika indray hoe ahoana indray moa izany ny tsy mankatò ny lalàna. Aza adino ilay ohabolana toko faha-28 andininy faha-9. Ze manetsy tadiny tsy haino lalàna na ny fivavahany aza dia fahavetavetana. Resy lahatra amin'ny foko rehetra fa tsy irinao ny ho tonga amin'izany ary tsy irintsika izany, tsy ilaintsika izany hoe ny fivavahantsika dia tsy hoe tsy ankasitrahan'Andriamanitra fotsiny fa fahavetavetana eo anatrehan'Andriamanitra. Tsy hevitra foromporonin'ny sain'olombelona izany, ny Soratra Masina no manambara an'izany. Hovakintsika ange izay voasoratra ao amin'ny Romana toko faharoa dia ny andininy faha-12 ka hatramin'ny andininy faha-16. Romana toko faharoa dia ny andininy faha-12 ka hatramin'ny andininy faha-16. Izao no voalazan'ny Tenin'Andriamanitra, Fa izay nanota tsy nanana ny lalàna dia ho very tsy manana ny lalàna, fa izay nanota nanana ny lalàna kosa dia hotsaraina araka ny lalàna. Raha ohatra izy ka tsy nahafantatra an'izany izy, tsy nanana ny lalàna izy dia nanota, dia inona moa izany fa dia efa izay, very izy. Noho ny tsy fahalalany, tsy fahafantarany. Raha ny tena marina tsy hoe noho ny tsy fahafantarany fa izy mihitsy no ninia mba tsy hahalala. Satria ho voatory amin'ny olona rehetra izany rehetra rehetra izany, ny filazantsaran'ny fanjakana, anisan'izany izao zavatra resahantsika izao. Tenin'Andriamanitra, filazantsaran'Andriamanitra avokoa ny zavatra ianarantsika. Izay nanota tsy nanana ny lalàna dia ho very tsy nanana ny lalàna. Atahoana fa defa zay zany. Fa zao, fa zay nanota nanana ny lalàna kosa dia ho tsaraina araka ny lalàna. Mampalahelo an! Hilaza zavatra anankiray aminareo aho, mampalahelo ihany koa fa maro ireo olona resy lahatra izy amin'ny fony sy ny sainy, tokony hitandrina ny lalàna izy. Fa saingy ny tena fiainany tsy mifanaraka amin'izany. Rahalahy sy anabavy malala, ianao izao, mino aho angamba efa nisy fotoana nanapahanao hevitra ho mpankatò an'Andriamanitra, ho mpankatò ny lalàn'Andriamanitra. Dia tena hihaino tsara ilay izy. Dia eo ambany fahasoavan'Andriamanitra, angataho ny fanan'Andriamanitra hanampy anao mba tena hiaina tsara araka ny lalàna ianao. Fa zany ange no mahatonga ny olona sasany vao maika hanamari-tena hoe tsy ko reny aza mba hoe mba mpitandrina ny lalàna nefa jerevo aza izy mbola manao an'izao. Enga anie mba tsy ho avy amiko, tsy avy aminao no hananan'ny olona, ahitan'ny olona fialan-tsiny tsy hankatoavana ny lalàn'Andriamanitra. Dia izao no tohin'ilay vakiteny, Fa tsy ny mpandre ny lalàna no marina eo anatrehan'Andriamanitra, fa ny mpankatò ny lalàna no hamarinina. Na oviana na oviana ireo Jentilisa tsy nanana ny lalàna ireo no misy manao izay nandidian'ny lalàna araka ny nahim-pony, na dia tsy manana ny lalàna aza ireo, dia lalàn-tenany ihany. Ireo maneho ny asan'ny lalàna ho voasoratra ao am-pony, sady ny fieritreretany no vavolombelona, ary ny fisainany mifampiampanga, Nefa mba mifanafaka ihany koa aza amin'ny andro hitsaran'Andriamanitra ny zavatra takiny hataon'ny olona araka ny filazantsarako amin'ny alalan'i Jesosy Kristy. Hotsarain'Andriamanitra ny zavatra takona rehetra ataon'ny olona. Ka zao rehefa mandre mahafantatra ny tokony hankatoavana ny lalàna ianao dia aoka mba ho tena mpankatò ny lalàna. Ary dia nohamafisin'ny apostoly Jakoba izany, an, Jakoba toko faharoa andininy faha-12. Ry havana malala, heveriko fa na dia tsy dia nazava aminao tany aloha aza ny tena hoe andraikitra anao mba ho mahatoky eo amin'ny fankatoavana an'Andriamanitra, dia amin'izao izany izao, an, izany soratra masina rehetra resahantsika izany, inoako fa mba efa mazava tsara Ao an-tsainao izany ny andraikitrao anatrehan'Andriamanitra. Jakoba toko faharoa, dia izao no voalazan'ny andininy faha-12, Aoka ianareo hiteny sy hanao araka izay mahamendrika anareo, izay olona hotsarain'ny lalàn'ny fahafahana. Lalàn'ny fahafahana. Izany no iantsoan'ny Soratra Masina an'io lalàn'Andriamanitra io. Mazava tsara eo amin'ny tontolon-kevitra eo fa ny didy folo no resahan'Andriamanitra eo. Eo amin'ny andininy faha-11, ilay nanao hoe aza mijangajanga dia nanao hoe koa aza mamono olona. Lalàn'Andriamanitra, didy folo no voalaza eo. Ry havana malala, hotsaraina amin'io didy folo io isika, ilay lalàn'ny fahafahana. Aza mahatsiaro ho voageja amin'izany fa misy zavatra tsy mety ao anatinao satria tsy mavesatra ny didin'Andriamanitra. Raha ianao mbola mahatsiaro mavesatra dia misy mbola faniriana ratsy izay angataho mba ho diovin'Andriamanitra, ho esorin'Andriamanitra ao am-ponao izany. Tena tonga dia raiso tsara amin'ny fahafenoany mihitsy Kristy fa izay rehetra mandray Azy dia omeny hery mba hahafahany manala ny ratsy rehetra eo amin'ny fiainany mba hahatonga azy ho tonga zanak'Andriamanitra amin'ny fahafenoany. Dia tohizantsika fanambarana anankiray miresaka ny amin'ny fitsaran'Andriamanitra sy ny lalàn'Andriamanitra. Lalàn'Andriamanitra izany no didy aman-dalàna hoentin'Andriamanitra mitsara antsika. Niresaka an'izany ny apostoly Paoly tao amin'ny Romana toko faharoa. Niresaka an'izany ny apostoly Jakoba tao amin'ny Jakoba toko faharoa. Fa niresaka an'izany ihany koa ny Mpitoriteny toko faha-12, dia ny andininy faha-13 sy faha-14. Mpitoriteny toko faha-12 dia ny andininy faha-13 sy ny faha-14. Ary rehefa re izany rehetra izany dia izao no faran'ny teny, Andriamanitra no atahory ary ny didiny no tandremo, fa izany no tokony hataon'ny olona rehetra, fa ny atao rehetra dia ho entin'Andriamanitra ho amin'ny fitsarana ny zava-miafina rehetra, na soa na ratsy. Ry havako malala, mino aho fa te ho mahatoky amin'Andriamanitra ianao, te hitazona hatramin'ny farany ny fiantsoana sy ny fifidianana anao. Mbola ho hitantsika any amin'ny lesona manaraka hoe tsy hoe rehefa nanolo-tena ho an'Andriamanitra akory, tafiditra ao anatin'ireo ilay hoe olom-boafidin'Andriamanitra dia efa voavonjy izay ny anarany. Tsia! Tsia! Izay maharitra hatramin'ny farany no vonjena. Ka dia izao, ataovy mihitsy izay hahatonga anao ho tena mahatoky amin'ny fiantsoana sy ny fifidianana anao. Ny Apokalypsy toko faha-14, ny andininy fahafito, dia izao no fanambarany. Apokalypsy toko faha-14, dia ny andininy fahafito. Matahora an'Andriamanitra ka omeo voninahitra Izy, fa tonga ny andro fitsarany, ary miankohofa eo anoloany izay nanao ny lanitra sy ny tany sy ny ranomasina ary ny loharano. Matahora an'Andriamanitra. Miankohofa eo anatrehany. Ilay Andriamanitra Mpamorona. Aoka mba ho tena mahatoky amin'izany ianao, ho tena mahatoky amin'ny fankatoavana. Eto izany dia tsaroako ilay tenin'ny apostoly Paoly hoe, rehefa nino isika, hiresaka betsaka mikasika an'izay isika amin'ny lohahevitra manaraka. Rehefa nino isika, dia hozy ny apostoly Paoly hoe mampiorina ny lalàna. Ny fiainantsika amin'ny maha olom-boaantso sy olom-boafidy anao dia fiainana mampiorina ny lalàna. Vakintsika ange ny Romana toko fahatelo dia ny andininy faha-31. Romana toko fahatelo dia ny andininy faha-31. Koa mahafoana ny lalàna amin'ny finoana va isika? Sanatria izany, fa mampiorina tsara ny lalàna isika. Ny finoako dia vao maika mampiorina ny lalàna fa tsy hoe rehefa mino aho dia tsy ilaina intsony ny lalàna. Hoy za hoe mbola ho resahantsika betsaka izay rahampitso amin'ny ora toy izao. Ahoana ilay hoe mampiorina ny lalàna amin'ny finoana? Rehefa tonga mpino aho izany an, dia lasa za mihitsy no mangetaheta faniriana ato anatiko, filana ato anatiko mihitsy ny hankatò ny lalàna satria izay no mifanaraka amin'ny finoako. Ny fiainana mifanaraka amin'ny lalàna. Tsy te hijangajanga tsony tena halako maharikoriko ahy ny ny mamono olona ny mandainga ny sisa rehetra dia tsy tiako intsony zany halako zany mampiorina ny lalàna amin'ny finoako aho. Ary tadidintsika Jesosy rehefa nananatra. Nananatra izy ny amin'ny hoe tiavana Andriamanitra. Amin'ny fonao rehetra, ny sainao rehetra, ny fanahinao rehetra, ny herinao rehetra, ary tiava ny namanao tahaka ny tenanao, dia nambarany hoe ireo no iantoana ny lalàna rehetra. Iantoana ny lalàna rehetra. Raha fintinina izany ilay hoe aza mangalatra, aza mijangajanga sy ny sisa dia fitiavana ny namanao amin'ny fonao, misy antsipirihany eo tanisain'ny lalàna fa dia izao, tiava ny namanao tahaka ny tenanao. Ireo didy efatra voalohany, tandremo an, manajà an'Andriamanitra, aza manononona foana Azy, aza aza manana andriamani-kafa, miankohofa, mahatsiarova ny andro sabata, reo fitiavana an'Andriamanitra amin'ny fo rehetra, saina rehetra, fanahy rehetra, ny hery rehetra. Eto aho izany dia mba hanao fanambarana kely an, ho antsika ray aman-dreny. Ara-pivavahana. Tena amin'ny foko tsotra ray aman-dreny malala isany no iresahako amintsika, olona nantsoin'Andriamanitra ho mpiandry, mpiandry ondry, ho mpitandrina ny ondry isika. Nantsoin'Andriamanitra mba ho olom-boafidy ho fantsona mitondra fahazavana amin'ny olombelona rehetra isika. Ka dia hitahantsika rehetra anie Andriamanitra mba tsy ho ataontsika hanamarinana ny hevitritsika ny Soratra Masina. Hoe satria misy hevitra ohatran'izao tiako hatao dia ho karohako ato amin'ny Soratra Masina ny fomba hanamarinako an'izay. Tsia, tsy izany tompoko. Ny Soratra Masina dia voalaza voalaza fa natao hanitsiana izay diso. Natao hanitsiana izay diso. Vakintsika ange Salamo faha-117, ny andininy fahafito sy andininy anankiroa. Hovakiko Salamo 111 azafady, ny andininy fahafito, Salamo 111 ny andininy fahafito. Ny asan'ny tanany dia fahamarinana sy fitsarana, mahatoky avokoa ny didiny rehetra. Ny didiny rehetra. Tsy hoe rehefa misy manelingelina ahy ray na roa ao amin'ny didin'Andriamanitra ao dia aleo ny didin'Andriamanitra mihitsy aloha no jerevana ny fomba mba hilazana fa tsy ilaina intsony ny mitandrina ny didy. Tsy izany no izy ry havako malala. Inoako fa tsy ho tavela amin'izany fomba fijery izany intsony isika. Mazava be ange ny lazain'ny Tompontsika e, Matio toko fahadimy, tsy hitako hoe inona no mbola zavatra mampisalasala amin'izany, vakintsika ange Matio toko fahadimy, dia notsorin'i Jesosy mihitsy tamin'ny toriteny nataony teo an-tendrombohitra manomboka amin'ny andininy faha-17, Aza ataonareo fa tonga aho handrava ny lalàna na ny mpaminany, tsy tonga aho handrava fa hanatanteraka. Fa lazaiko aminareo marina tokoa, mandra-pahafoana ny lanitra sy ny tany, dia tsy hisy ho foana akory amin'ny lalàna, na dia litera iray na tendron-tsoratra iray aza, mandra-pahatanterak'izy rehetra. Ary amin'izany, na zovy na zovy no mamaha ny anankiray amin'ireo didy madinika indrindra ireo, ka mampianatra ny olona toy izany, dia atao hoe kely indrindra amin'ny fanjakan'ny lanitra izy. Fa na zovy na zovy no mankatò sy mampianatra ireo dia izy no atao hoe lehibe indrindra amin'ny fanjakan'ny lanitra. Ry hava-malala, hitahy antsika anie Andriamanitra mba ho tso-po eo anatrehany isika, satria teny mazava loatra izany fanambaran'ny Soratra Masina izany. Eo amin'ny Timoty faharoa toko fahatelo. Efa niresahako teo ihany, Timoty faharoa toko fahatelo, dia ny andininy faha-16, dia izao ny fanambarana hoe, Izay soratra rehetra nomen'ny tsindrimandrin'Andriamanitra dia mahasoa koa ho fampianarana, ho fandresen-dahatra, ho fanitsiana izay diso, ho fitezana amin'ny fahamarinana. Ka dia Hitahantsika Andriamanitra mba ho isan'ireo izay manaiky ho ahitsy ny Soratra Masina isika, mba ho tezaina amin'ny fahamarinana ilay Soratra Masina, hozy Jesosy hoe manamasina azy ireo amin'ny fahamarinana, ny Teninao no fahamarinana. Ny olona masina, izay no ho resahantsika rahampitso, izao aho izany dia efa manao antso aminao, satria niresahantsika omaly ny amin'ny hoe ny fanamasinana antsika, dia mifampitohy ilay lohahevitra rehetra, Apokalypsy toko faha-14, ny andininy faha-12, dia miresaka amintsika ny amin'ny olona masina, hozy hoe, Indro ny faharetan'ny olona masina, dia izay mitandrina ny didin'Andriamanitra sy ny finoana an'i Jesosy. Ny olona masina ry havana, anankiroa. ireo toetra ahafahana mahafantatra azy, ahafahana manavaka azy. Tsy izay heverina hoe masina amin'ny fijery azy ety ivelany na amin'ny fahatsapana azy, fa ny Soratra Masina dia milaza fa ireo izay mitandrina ny didin'Andriamanitra sy ny finoana an'i Jesosy. Dia ho tahin'Andriamanitra anie ianao mba ho isan'ireo olona masina satria efa nantsoina, efa nofidina, dia mba hitoetra mahatoky amin'izany. Hivavaka isika tompoko. Rainay any an-danitra o! Ho Anao irery ihany ny dera sy ny laza ary ny voninahitra. Angatahako Ianao Tompo mba hikasika ny fonay rehetra, ny fon'ny mpihaino rehetra, ny ny fon'ireo rehetra izay maniry ny hijoro mahatoky eo amin'ny fiantsoana sy ny fifidianana azy, dia mba hametraka ny fankatoavana Anao eo amin'ny toerana tokony hisy azy izahay. Hametraka ny Teninao sy ny fahamarinana voarakitry ny Teninao mba ho mpanitsy anay, ary indrindra, Tompo ô, hametraka ny lalànao mba ho famelombelomana, ho hampahendry anay ary hampitombo anay amin'ny fahamasinana. Angatahako amin'ny fomba manokana Ianao mba hitahy ireo ray aman-dreny ara-panahy rehetra, mba tsy sanatria, Tompo ô, tsy sanatria hampianatra zavatra noho ny hevitray manokana izahay, fa mba tena faharesen-dahatra miainga avy ao amin'ny Soratra Masina no zavatra izay zarainay amin'ireo ondry izay nankininao mba ho andrasanay. Tononiko sy angatahako amin'ny anaran-tsoan'i Kristy ny vavaka. Amen. Mankasitraka anao ry havana, hitahy anao Andriamanitra eo amin'ny fijoroanao ho mahatoky amin'ny fiantsoana sy ny fifidianana anao. Amen.